Kokonao Zanagasikara, mbola ao ve nareo resaka momba fitiavanay moa zany no ataontsika dia mahakasika ny vehivavy ilay miaritra ny ditran-dehilahy. Vehivavy mahavita miaritra ny ditran-dehilahy, miaritra isan'andro ny daroka, ny vono, ny fimamoana, tsy fanomezana vola, eo ihany koa mety fahalalana satria tsy ny ilay madama dia tsy te helela lehilahy nefa lasa manolana anazy ereta madama izany. Fa rehefa ho avy madama hoe tena tapa-kevitra, elako ty lehilahy tsisy sainy ty dia rehefa lasa eo izy ho hitan'ny lehilahy fa tsy miverina intsony izy izay. Tsara zany ho an'ny lehilahy mpampijaly vehivavy, ho an'ny lehilahy aza mieritreritra hoe tsy makaiza eo rangahy olona tsy miasa nge io e, tsy makaiza rangahy io fa ampirafesina kely koa ve dia ampaninana anazy e, tsy makaiza rangahy io fa tsy za nge mpampidi-bola ato e, tsy makaiza rangahy io fa tsy mibandy nge mbola raha lasa ny mamba misosoka amin'ny voa izy ilay fitenenana, rehefa lasa io rangahy dia miaraka amin'ny hafa indray mibandy e. Izay ny eritreritra lehilahy ety ivelany, fa ny ao anaty fon'ny lehilahy eo marary enjehan'ny eritreritra lehilahy hoe dia anona tokoa ary moa izany zahako nampirafy an'izy, tena hitako raha tsy mety ilay ataoko nefa ohatra voamaika ary zahako manao an'ilay voamaika ary ohatra ny ataoko ilay izy mba entiko hoe mba andrangitana anazy. Hitanareo izay rehefa fantatrao zany fa tsy mety ny ataonao dia mbola tonga saina ianao miezaka manitsy ny dianao. Tsy misy maharatsy an'izany zareo, làlam-piainana izany fa tsika rehetra ange tsy misy ny hoe tonga lafatra ka izay no ataoko ny tsirairay ho an'ny lehilahy aloha voalohany indrindra. Elahy raha ohatra elahy ka te hampijaly vehivavy, raha ny tokony ho izy izany ity fanambadiantsika malagasy ity any amin'ny 30 taona ny lehilahy no miditra tokantrano dia atonony izany antony dia satria efa vita ny revy manomboka eto amin'ny miala sakana 20 taona, 25 taona, 30 taona any amin'izay efa vita ny revy. Any amin'ny tany mandroso nge tsisy mipingapinga mandeha manambady izany e, lely mailaka be daholo lely fa le eto amin'ilay hoe mandinika ny ho avy manao fiainan'ny tanora izany mirevy be foana. Izay mila tokony mba ianarantsika satria eo mampatonga vehivavy mijaly rehefa tafiditra tokantrano satria sendra lehilahy maditra tsy saina dia ao potika ilay izy. Madama marary andoha isan'andro, ny fitazana zaza, ny ditran'ny lehilahy dia tsy hitako ohatry atao. Fa torohevitra no ataoko any tsirairay ho an'ny vehivavy raha tokony ho izy indray 25 taona indray miditra tokantrano amin'izay indray navita fianarana aloha indray izay, efa any amin'ny oniversite indray efa navita tsara amin'ny antonony ny vatany indray koa efa tomombana amin'ny fiterahana. Tsy voatery moa izany ry zareo samy manana ny mampiavaka anazy ny tsirairay fa raha ny tokony ho izy izany dia mba izay 25 taona vehivavy, 30 taona vehivavy dia mba ao izany ilay fahamatorana e. Vehivavy 17 taona, 17 taona manambady izany na manala volo raha mbola tsy hay, manasa silipo raha mbola tsy hay, trondro sasakely ohatran'izany sahady, mampalahelo ange izany ry zareo, tena mampalahelo. Mankasitraka tompoko.